Manato ni raba atuklasi tupkwa vishampana zana njeni nwa nasana tsikirita ana kanifandarana a sur le point itomi television record sin record FM romsifuru utepka efatra atuni mazata dia manamba ini fandarati kamiti anuiti etsiza sikuri fa ni eptak ni efikamba na atul ni evoka malagasi sa di piasa panzakana ambunyanku anjematua razafinja tuha vauvulu olivier mirabana tumku tunga sundai itu amti fandarana sur le point Miraba ni papetrano ni television record, miraba ni namana Alpha Lyon et omni fandarana sur le point, miraba ni teknisiana ary indrindra dia miraba ni vaoka malagasy panaraka tsitapaka ny fandarana sur le point. Tonga dia resantsika ety ampiandohana ny tena zava-dehibe konokonony ity fikambana atolo ny vaoka malagasy ity afaka fantarina sy voaboasina misimisy ve tompoko efa inona ny antony nanganan'izany fikambana izany, inona ny tanjona tena tiana rehetra tratrarina ao anatin'ilay izy, inona ny mahasamihafa an'ity fikambana ity raha oharina amin'ireo fikambana mijoro etsiro? Voalohany indrindra zany najoro nony fitiavatanindrazana na tonga zany nanana eritreritra resaka conviction zany izy ity tamin'ny nananganana resaka ty tolony vaoka malagasy ity mouvement citoyen izy ity fa tsy antoko politika ary tsisy ambadika politika ary tsisy ambadiky nizany iza fa raha misy angamba ny ambadika zavatra zao de hoe andriamanitra ny ambadika zavatra zao satria mitena kehitriny satria raha mahalala sy mahita zavatra mahazo ny firenentsika ka maha olom-pirenena dia mitsangamena sany tena mahita ny vaoka malagasy tena latsaka ankaterena ary tena miaina anatin'ny fahasarena tanteraka ka dia zay nahatonga nony tery amin'ny fitiavatanindrazana masay maniraka ny jorona ka nananganina n'ity tolony vaoka malagasy ity ary koa misy moany ampahany be diabe ny fikambanana mijoro etseroa zay tsisy maharatsy azy satria fitiavatanindrazana daholo zany retreritra zany ka dia matoy zany matoy mijoro reny retreritra reny dia ao anaty fitiavatanindrazana daholo zany ka tsisy maharatsy azy fa ny fomba fitondrana na ny stratégie samy manana ny azy ka zay mahatonga anay hoe toa de nijoro zahay ary zavatra zavatra mampaka any amin'ny vahoaka ny tena voizinay satria zahay dia matoa miteny tsy miteniteny ho azy ary mpiasampanjakana ambony ange nyteny miteny aho satria mampiasampanjakana ambony ao anatin'ny olom-pirenena miaina anaty fiarahamonina tsy hoe akory hoe rehefa anatiny hoe mpiasampanjakana ambony ianao de tsy afaka miteny fa zay le araky nyteniko tany amboalohany hoe ny fitiavatanindrazana mahasay maniraka koa mijoro aho ka dia hoy aho hoe miantso ny vahoaka miantso ny malala tanana hifanometana satria tanindrazana raha manana ty samy miaina anatin'ny Madagasikara ty tsika ary miara-mahita tsika toy ny tafaka andefa tanàna ny fa zavatra fianjadiana ny olana mahazo ny firenentsika ankehitriny. Matetika rehefa misy ny fijoroany fikambanana tahaka itony dia miankina amin'ny fivoaran'ny toe-draharaham-pirenena. Efa niresaka anao teo hoe mila mijoro amin'izay mba ahafahana manarina ny fiarahamn-pirenena taonany vahoaka mba ho afaka hiatrika an'izay resaka fandrosoana izay. Midika ve izay fa hoe tsy mandeha amin'ny laona ny fitantanan-draharaham-pirenena ankehitriny ka mijoro nareo ao anatin'ny tolony vahoaka malagasy hanarina amin'izay fomba fijery zay sy ny fomba fiasa? Samy miara-mahita ange nao anatin'ny fitondrana ange mahafantatra hoe tsy mandeha ange fitantanan-draharaha e, tsy mandeha tena tsy mandeha, mahafantatra an'izany zareo rehetra izany ary be dia be ange namany mifampiresaka fa dia hoy izy ireo hoe mipetsaka ny tena satria mamely vady aman-janaka omena toerana tena satria mamely vady aman-janaka fa zara ary hafalianay koa mba nomeny fanjakana fa izy tiany rahalahy araka teny zareo zay miresaka amin'ny tena dia hoe mipetsaka zahay fa tena tsy fantatsina ange lohany sy vodiny izy ity e fa dia hoe manaraka baiky fotsiny zahay ary indrindraindrindra dia retsereto amin'izany ary ireo vahoaka zay oentina aiza iarahantsika mahalala sy mahita ange fa tena ny sakafo hohanina androany ange tadiavina amin'ny herinandro e dia retsereto hoe afaka herinandro ary ho aiza ny afaran'ny vaoka malagasy taoko hoe vaoka malagasy hoe misy ny avako ny manana sy ny tsy manana. Ny manana moa amin'izao fotoana izao dia tena miavaka fa ao anatin'ny fanjakana foana ary zay miososo miaraka fanjakana ihany natao hoe manana fa ny ankoatran'izany dia tena hoe hita mibaribary fa tena anatiny tena fahasarana tanteraka ny malagasy malagasy mbaoko anao ohatra ve anao tompoko hoe inona le eo amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana tsy mandeha amin'ny laoniny ka mahatonga anareo hoe andeha hijoro ho sa hiatrika tolona ho amin'ny fanavotana ny malagasy izay? Tsy teny aho afa tsy ny zavatra mahazo ny jirama ankehitriny. Misy fampanantenana nomen'ny filoham-pirenena moa tamin'ny investitura zay nataony tamin'ny fanomezana toko hoe anatin'ny telo volana na enim-bolana raha ela indrindra dia vaovany olana delestage
Ankehitriny zany tsika efa hiditra anatin'ny telo taona angamba tsika izao latsaka. Tsy nijiro any a fa mbola miaina anatin'ny tena tsy fisiny rano tsika izao. Raha sanatsiny zany moa tsisy ny rano tsisy oviva zay vidina ho any manakatao mavoavidy oviva. Ho azy ary ny farany hoafarantsika ity. Tadidio fa ny rano angafa ny rano ny tena fotsy iainantsika satria tsika tsy mijoro ohatr'izao tsika tsy ratsy rano. Na ny lamba hitafitsika dia ny lamba ny rano no mampadio azy. Na ny fiara rehetrarehetra mitady rano, ny zavatra rehetra ange mitady rano e. Ory tsika na ankehitriny tena miaina ny tena tsy fisiny rano ngamba tsy mamorona a ary zavatra resako eto tsy zavatra foronina fa samy miara-mahidy tsika. Ty nge le tena hoe mampiteny mona e. Ty le tena hoe efa tsy mampiteny mona tsony angamba fa tena hoe fahoriana tsena tsiro aman-tany samba nisy teto amin'ny firenena zany efa atapahan-drano zany. Rano nge tena manakaiky ny olombelona indrindra akaiky indrindra e. Nefa de raha tsika malala sy mahita ary fa tena hoe tsy haiko hoe inona ny afarany ho an'ny olombelona hosotsoany olombelona satria na ny sakafo hohanina nge rano daholo zany rehetsirehetra zany. De rehefa tsisy any rano de maty nge ny olombelona e, tsisy ranoko. De araky ny teny vohizitsika foana zavatra misy ny ainana hatramin'izay ary henontsika tahaka ny anatsimo ny afarany Androy ary nisy namana anakiray izay ary avy any Androy sendra nandalo teto Antananarivo. Nilaza mihitsy tamin'ny hainao aman-jery anakiray fa mbola misy rano kokoa kokoa ary izy any Antsimo any. Zay lazaina tena hoe tany milevin-drano fa ny eto Antananarivo dia tena hoe tsisy rano. Dia sanatsiany izany ve dia hividoviva ve ho androana? Iarahantsika ny ekonominy isan-tokantrano. Dia hividoviva ve handrahoana sakafo? Dia hoy aho hoe mampametsam-panontaniana hoe fa inona loatra reto mahazo ty firenentsika ity? Fa firenena iza loatra re firenentsika ity? Mba misy firenena ihany ravany ady tahaka ny any amin'ny pays azetika rehetsarehetra reny fa mba nisy ny fiarenana mba niarina fa tsika izao ange tena hoe tsy ao anatin'ny tany miady fa tena atao anatin'ny fanjakana tandalàna ange tsika izao e. Fa mahagaga nefa tany tandalàna fa tsy ankasitrahanareo ny fomba fiasa sy ny fomba fitantahany. Tsy ankasitrako zaho irery, tsy zarery ny tsy mankasitraka an'izany fa rahainao ange mijery tambazotra retsiretsa tambazotra serasera retsiretsa any amin'ny Facebook sy ny sisa isan-karazany any ange fa tena hoe hoy izanao hoe tany mba misy fanjakana ihany ve ty fa ty Madagasikara ty? Raha mijery za mamaky retsiretsa zany na hainao manjery retsiretsa zany ary na miaina na ao anatin'ny tena hoe fitondram-panjakana ange mba misy vaky taraina mba miteny zany ihany koa e. De retsiretsa ary misy anatin'ny fanjakana ary onoa talohany nanangana nanty tolo ny vahoaka malagasy ity ve efa nipetraka izay aia efa nipetraka ve izay karazana hoe fanakahan-tsy fahaiza fitantahana izay mialohana nangana fikambahana ve nipoitran'izay hevitra zay sa hoe taoriany sa efa tena miaina tao anatiny ka nisy an'ilay hoe tsirim-panantenana ny tsirikevitra ny hoe andao anangana anty tsika mba hahafahatsika amanohitra ny fomba fitantahana tsy mahomby eto amin'ny firenena. Tsirikevitra zay le lazaiko tanamboalohany hoe conviction izy ity fitiavatanindrazana madio ty tsisy maniraka ty ary tsisy ambadika poly tsisy ambadiky n'iza n'iza fitiavatanindrazana madio ary mouvement citoyenne tolony vahoaka malagasy tsy ankanavaka ty rehefa atao hoe olom-pirenena miaina anatin'ny Madagasikara dia entanina zany hiaraka satria Madagasikara hiarahana ty ary Madagasikara hiarahantsika zay mivelatra hampivelatra ary hanangana ny atao hoe fanjakana ho tsara tantana nefany zany iarahantsika malala fa tsy tsara tantana mato ny kaikaika ny ankamaroany sarambambe mba hoaka. Tadidio ange fa fanjakana ange mandalo e fa firenena ange mitoetra ho an'ny vahoaka malagasy ka noho izany di ho avela ho viravoraina tahaka io ve ny firenentsika mba hoy izao hoe malahelo tena tena tosia mihitsy ny fo e tena tosia mahita tena hoe
Ana fiarahamonina rehetrarehetra any fa tena misy olo tena manjy tena matory tsy mihinan-kanina ao anatin'ndray roa telo andro efatrandro zany ange any tena maha-olombelony tena dia manolo tanana tena manolo tanana satria hoy aho hoe piray tanindrazana amiko ty tsy avelako raha mbola misy ny azoko anampiana ny piray tanindrazana amiko dia manome aho fa di zay ny lazako hoe daotsika anentanako ny vahoaka rehetrarehetra zay olom-pirenena zay mahafantatsa fa tena hoe miaina anatiny tena hoe fianjadiany olana lehibe mahazo firenentsika zay ny anentanako hoe ndaotsika efa nome tanana satria tsy ho vita ny olona ray ny telo izany fanentanana ary tena hoe fitiavatanindrazana zany fa be dia be tsika mikaikaika rehetrarehetra asehoi ankehitriny fitiavatanindrazana tsy hoe rehefa miteny de hoe manentana vahoaka tsika nge tsy manentana vahoaka hoe hidinandalambe ary tsika nge tsy manentana hoe hanongam-panjakana zay foana moko ny voizina isaky ny miteny de hoe fanomganam-panjakana raha vo misy fanakianana amin'ny rariny sihitsiny de lazaina foana fa hoe fanonganam-panjakana na misy ambadika politika na misy mpahampanohitra tsy avelively tompoko fitiavatanindrazana madio ity ary itovizako ary resako saina am'izay vahoaka tena ti tanindrazana tahaka ny tany soamamanina zay ny arahantsika tamin'ny teo farany rehetsarehetsa reny sy zay rehetra mijoro amin'ny tena fitiavatanindrazana zany oesantsika misimisy kokoa izay resaka hoe soamahamanina izay fa misy an'le fiteny mahazatra hoe hoentina mankaiza moa ty firenena ity fa za ndray zany te resaka hoentina mankaiza ny vahoaka raha ohatra hitaonan'ny vahoaka ianareo ahoana ny stratezia hoentina handresena lahatra ny vahoaka miainga amin'ny teboka anankiray hiroso amin'ny teboka anankiray hafa izay mety fantenaina fa hisy fiovana isina fampandrotroana inona ny tetikady zay hoentinareo ao amin'ny tolony ny vahoaka malagasy ahafahana handresy lahatra ny vahoaka ary ahoana ny stratezia ahafahana manatanteraka an'izay zay ny lazaiko tanamboloany hoe be dia be ny fikambanana mijoro etsy sero ary tsisy maharatsy azy fa tsara daholo angereny deraina daholo angereny fitiavatanindrazana daholo angeretseretserny fa ny anay koa de hoe fitiavatanindrazana iantsona ny vahoakany olompirenena vahoaka malagasy tsisy ankanavaka ty na izy izy na mpitanjo filaminana na mpitsara na mpiasampanjakana ambony na ny tsimiakina na ny olompirenena retseretsa na ny mpandalo eto amy firenena eto Antananarivo fa hoe eto ndray nyvotsy Madagasikara rehefa atao hoe olompirenena manerana nosy na ny quatre mi zay ny antsona hoe izy ty de hoe fa nisy zavatra miantsaika amin'ny vahoaka ary ny zavatra misy manaraka an'le realité no zavatra natonga zany nanasosokevitra ary ny ampisy conviction natonga akehitriny mijoro de ity zany tahaka izao zany no fanentanana ataon'ny vahoaka satria akehitriny tsika tsy maintsy manaraka ny règle constitutionnel sy ny légal satria efa fanjakana tandalàna akehitriny ary voafaritra ao anatin'ny lalam-panorenana ny fanentanana atao amin'ny olom-pirenena ary koa mitodika amin'ny solombavam-bahoaka izahay ary tsy zarery any fa ny vahoaka rehetrarehetra dia manakina aminareo solombavam-bahoaka satria ianareo ny tompoteny farany araka voasoratra anatin'ny lalam-panorenana satria am'izao fotoana zao dia mandeha ny session parlementaire ka dia mbola mamerina izahay amin'ny fitakina satria efa nisy izy io efa nataonareo ny motion de destitution de science zay iarahantsika nahita iny zay ny afara tamin'ny famoahany hasese ny pacte de stabilité sy na ny pacte de responsabilité aiza ny fampiarana ireo pacte de stabilité sy ny pacte de responsabilité akehitriny inona ny zavatra misy moa ve samina an'izay andraikitsy tanjify azy ve am'izay fametrahana zay zavatra résolution nomeny assesse zany inona ny fiatsa tsisy mahafatatsy miarala malala miara-mahita sy malala tsika akehitriny fa tena tsisy zay nahatonga nijora akehitriny hoe mbola azo ataony manao remise question amin'ny solombavam-bahoaka hoe azo reo atao tompoko ny mbola mamerina izany motion de destitution de déséance zany satria ianareo reo miaina anatin'ny fiarahamonina miaina anatin'ny vahoaka mahalala ny fikaikaika ny vahoaka mahalala nge nareo aty ambadika nge nareo miteny tena mahatsiaro hoe iaraha-mahalala tsy mahita fa mijaly na daka zany nareo miakatsy ena amin'ny hainao aman-dreny sy ny karazana be dia be nge nareo tena miteny fa tena hoe
mijaly voko malagasy mijiroaka etsiny satria anareo ny hery farany afaka manao mametsaka zay motion de destitution de déchéance zany ka zonareo ny mamerina zany akehitsiny fa raha tena ao aminareo tena fitiavatanindrazana satria ny tanindrazana iaraha manana iombonana ety Madagasikara ty ary ianareo solombavam-boaka raika amy 250 ireo dia samy manana faritra zay ny aviny avy samy mahalala ny zay fikaikaika ny vahoaka any amin'ny faritra rehetrarehetra manerana nosy zany fantatsa anareo zany mandainga anareo raha milaza hoe tsy mahafantatra an'izany fantatsareo tsany zany fikaikaika ny vahoaka malagasy zany ajoroy mijoroa anareo akehitsiny ampiasa asehoy zay tena hoe fitavatanindrazana zany fa esory ny hambompo amin'ny fitiavantena raha tena tia tanindrazana asehoy satria ianareo ny hery afaka zay zay voafaritsy ny lalam-panorenana afaka mamaritsa mametsaka zany motion de destitution de déchéance zany fa raha toa sanatria ka minimikipy ianareo tsy mahalala zany izany fahoriany mahazo ny vahoaka eto Madagasikara ny any amin'ny faritsa zay nahalanareo tsirairay zany dia mbola misy ny atao hoe vahoaka any amin'ny faritsa rehetrarehetra amin'ny faritsa raika amy 250 nahalana anareo reo de mbola afaka manery sy mitaky ary manana zofototra ireny vahoaka ireny mitaky aminareo satria karazana trosa zany satria manana matoy anareo nanome volavolan-kevitra na ny projet de société tamin'ny nahalana anareo dia zay sy projet de société rehetrarehetra zay ve mba nisy valiny tany amin'ny faritsa zay ny alana anareo marina fa ianareo dia mpanao lalàna fa tsy mpanatanteraka ka no masolo mbavam-bahoaka anareo zay misolo ny vava mivahoaka de ny vahoaka no masy mandidy ny vahoaka nge ny tena masy no anjia manjaka ary raha tena miheno ny fikaikaika ny vahoaka zany nareo de tokony hanana anareo décision tokony hanana anareo tsy antery ary mandeha foana moko resaka hoe etsy aroa amin'ny fanandriana anareo hoe malety malety mba esory zay toetsaina zay zavatra heno sy nitsofina heno etsero zany fa ataoko ngamba fa raha zany foana no tena hoe hitondratsika ty fireneny ty de ho aizary ty firenentsika ty samy miara-mijery tsika hainao manjeritsetsa anapitan-dranomasina tahaka ny fitakiana ataony parlement any venezuela ankehitsiny zao zay mitaky ny fanisorana ny filoham-pireneny venezuela satria matoy reny parlementaira ireny no mijoro ary tsy ny mpanohitra ao anatin'ny parlementaira ny venezuela ihany no mijoro akehitsiny fa miray feo amin'ny rehetrarehetra ao anatin'ny parlement ny venezuela ny solombavam-bahoakany zay mitaky ny fanisorana ny filoham-pireneny nonona zany noho tsy fahaiza mitantana zany tsy ange miara-malala mahita zany ange tsy foronina e miara-mahity zany ge ny vahoaka malagasy rehetsarehetra na ny 4000 ara ohatrany fa par exemple amiako anao fa raha mandeha anao mandeha tômôbily anao de tsatsana amboteazy anao tahaky ny eny amin'ny senam na eny ambojatovo de misy ankizy miazakazaka manao restation manao tsy anjery inona tsy anjery ataona tsy anjery politika izy anao hoe taizy ary nafantaraty ankizy zany rehetsarehetra zany izy anao manaraka aktualité izy eretsereto fa efa limbaovao ary maharaka vaovao ary tia vaovao ary tia maharaka ny raharaham-pirenena ny vahoaka rehetrarehetra zany eny hatsy amin'ny 4000 arak'izay lazaiko teo zao hoe mandeha anao mitsatsam-boteazy de manao restation izy hoe tantarain-daolo ny zavatsara ao anatin'ny tsy anjery ataony iny de tsy maintsy mahaolombelona anao hoe ontsa ny fonao hoe aleonao mahita iny ankizy kely iny mba manao tsy anjery mba homenao izy azo tsy raha voatsinamby ny tanana homenao azy ontsa ny fo zay ny azonao atao omenazy am'izay zavatsa hoe hitanao fa tena hoe limpivoarana ary limbaovao ary maharaka vaovao ny voaka malagasy iverina kely efa lehoankevitrao teo somary nisikasika solombavam-bahoaka moa hoe amitaona solombavam-bahoaka anao mba andray andraiky na ma hoe solombavany vahoaka anazy noraisina ohatra ny tranga ny venezuela amizao fotoana izao satria misy ireo parlementaira izay efa mikonokonona ny hofanongahana any flo nicolas amadiros dia te ametram-panontaniana aminao hoe efa maneritreritra sa ihany koa efa miombokevitra amin'izay tokony hahalana ny filoampirenena malagasy ampiarinasa ve ny efikambahana tolo ny vahoaka malagasy
Mbola veriko ihany ia. Zay ma mouvement citoyen izy ity. Ho any olom-pirenena rehetraretra ity tanindrazana ity. Tsy ankanavaka ity malalaka antsika samy tompony tolony vahoaka malagasy satria matoa misy ny tolona dia misy ny tsy fetezana. Matoa misy fitsikirana dia misy ny tsy fetezana, misy ny tena hoe tsy fahaizana ao anaty fitantanana ankapobeny izay. Tsy mitsikera be fahatany ihany ny mpitsikera raha misy raha tsy misy ny azo tsikeraina. Zay ho any zay tsara no dia arabaina arabasoa arabatsara. Fa tsy hoe akory hoe mitsikera be fahatany fa ny ankapobeny ange dia tena hoe hita tanisaiko tamin'ny teo ambony rehetrarehetra izay fa tena hoe mikaikaika ange ankapobena fitantanana ankapobena ange fa tena hoe fa ny tiako tenena hoe miombon-kevitra amin'ny tokony hialan'ny filoham-pirenena ampiarinasa e ianareo. Zay ange no takiny mazava satria tsy misy azo anaovana zay motion de destitution de déséance zany raha tsy ny filoha io satria miainga avy ny filoha ange ny fitantanana rehetrarehetra e. Io zany tsy azo hoe ailika amin'ny hoe raha anina na ministry ny volany hoe ny ritsaretsaretsa amin'tsy fa tsy atompoko ny tahaky ny ministry ny volana zao zay convoquena atao satria be dia be zany misy fanakina hoe any hena ny haino aman-jery any fa ailika any amin'ny ministry ny vola daholo ny ritsaretsaretra. Za tsy mahalala ministry ny vola, ny ministry ny vola lehibeko faratampony ary manaja azy aho. Ary manaja ny andrim-panjakana rehetrarehetra, manaja ny olom-panjakana rehetrarehetra eny atsa amin'ny filoham-pirenena fa ny fitantanana ny tsy fahaiza mitantana no tsikiraina no tenenina. Izy ary no anjasana hiteny eto amin'ny firenena e. Sara fa miteny ve izahay dia tahaka izao fanampiasam-panjakana dia hoforonina daholo ny dosie rehetrarehetra izao. Be dia be zao zao be dia be fa nahena vaovao omaly fa misy zao taratasy mombay ao amin'ny gendarmerie ao ankady lalana. Tsy fantatro na ho fisamborana na ho fanarahana maso na inona tsy fantako izy io ary tsy fantako na taratasa be dia be zay atao satria zareo tompon'ny fanjakana kehitriny anjareo ny fanjakana fa ny voninahitra manjakizay dia an'andriamanitra rehetra tokana ary ny ary andriamanitra tsy anjy ny mpitondra fanjakana zay mampijaly zay mampikaikaiky vaoaka ankehitriny zao dia anjy ny vaoaka malagasy. Zay ny joroko rehefa ny olona ny titanjazana ve dia ohatran'izao foana ve nataon'ny olom-pirenena rehetrarehetra? Tsy fantako tsony satria mety anao dia affectation disciplinaire tsy fantatra tsony zay tianzareo satria anjareo ny fanjakana ka zay tianzareo atao fa dia matoa mijoro fitiavako tanjazako zay ny antsoko ny olom-pirenena vaoaka malagasy. Tsika tsy hoe manery ary tsy hoe miteny tavaoaka hoe mijoro mandehana eny an-dalambe fa manaraka ny tolona manaraka ny ara-dalàna ary voafaritra ny atin'ny lalam-panorenana no zavatra takiana ataony solombavam-bahoaka ho fampitsarana ny asa satria izy teneniko avy am-boalohany hoe ny filoha no mitantana ny zavatra rehetrarehetra izao fa na ny ministra dia mbola manany superherany mbola misy atao prime ministra zay vao prime ministra zay vao misy ny filoham-pirenena. Donc zany rehetrarehetra zany any amin'ny filoha daholo ny zavatra rehetrarehetra any ny fitantanana ary koa hoe nisy manko misy gazety anakiray nilaza hoe motion de censure tamin'ny atao solombavam-bahoaka ao ministra anakiray fa nga moa izy io zay le zaiko teo hoe tsy ministra nge ny tena ministra nge mbola manjay baiko e mbola misy baiko mbola misy antanatohatsa nge raisiny ministra fa tsy hoe koa raha avy atsany tonga de ministra daholo manapaka rehetrarehetra fa mbola misy parasitage avy any ambony any zay vao samy exécutif daholo io fa misy antanatohatsa zay vao mandalo aty ministra zay vao mandeha amin'ny rehetrarehetra. Iverina kely safady le fantaniko tena ampiandona teny hoe miantso ny vahoaka anareo miantso solombavam-bahoaka ihany koa manana tetikady manokana aveko le fantaniko manana tetikady manokana ave ny fikambana toy ny vahoaka malagasy. Le tetikady tiako resahana zao raha ohatra ianao iantso olona izany anentana olona izany efa manana zavatra ambara ianao efa manana karazana lasitra ianao resahanao amin'le vahoaka izay antsoinao. Naresaka moa anao teo hoe solombavam-bahoaka tokony manana projet de société ahafahany mitantana sy ahafahany ihany koa manatanteraka ny zavatra andrasany vaoaka malagasy izay nifidy azy ka manana an'izay projet de société izay ihany koa venao sa de hoe hoantso ohatran'izao hoantso iafarany manko hoe lasa hoantso ananevitra fotsiny ihany satria raha azoiko le fanazavana teo de mizara roa sady miantso anareo antanky hoe mahafikambahana de miantso ny solombavam-bahoaka ihany koa anareo hoe mba hijoro iantso ny vahoakaidika ve zay hoe ho falemena ho anareo amin'ny fikambahana tolo ny vahoaka malagasy ka mitady tohatra
amin'ny vonisony mba hambahoaka mba hafana manamafy kokoa izay fanantahana amin'ny vahoaka malagasy izay izay lela zaina hoe efa manasy olombavam-bahoaka tsikitsika ireo no mitondra teny misy olovavantsika any amin'ny ambaratonga satria ireo no enoiny mpitondra satria ireo no mpanao lalàna ary ireo ihany koa no voafaritra lalam-panorenana fa ireo no afaka manongo anazy ka tsy maintsy misy ny maromaro tsiraisana ao anatin'izany hoe ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna zany zay mahatonga ny mitodika satria voafaritra ny lalàntsika hoa manaraka ny regla constitutionnel sy ny regla le legala ihanytsika ho ia zay mahatonga mitodika hoe ao ihany vahaolana satria mba hialana hoe fidinan-dalambe na fiantsoanan-dalambe ao ny vahaolana fa hoy izanao hoe mana stratégie matoa zany mijoro miteny dia ambarako ho ren-danitra ho ren-tany fa manana hoentimanana amin'izany fanarenana amin'ny fitiavatanin-drazana zany ny izahay sika rehetra ao anatin'ny olom-pirenena ary iantsoko ny vahoaka malagasy mba hiaraka ao anatin'ny hisalahy ao anatin'ny tolony vahoaka malagasy io raha somary ataoko mahitsihitsy koa le fanontaniana hoe le tolona sy le antso avy ataonareo ve hiantso ny vahoaka malagasy hankahala sy tsitia ny fitondrana ankehitriny sa mana politika ihany koa anareo ohatra hoe fanarenana satria be dehibe nyny karazana fikambana sany toko politika e mijoro izy fa izy mana ventikevitra hoe toerinay zao satria hitanay hoe misy fanaovana rafitra itiny le rafitra asehony zany tiny le rafitra de iny zany noentina amin'ny vahoaka dinina miaka amin'ny vahoaka manaona fijerinareo an'le rafitra rariny ve raha ohatra ka mitaka an'izay fanovana zay zay raha miainga amin'nyreto ventikevitra izay atolotra ireto izay ntena tonga na anyteniko hoe efa eo ampilatahanareo ve izay karazana hoe tetikady hoentina miatrika ny vahoaka izay sa hoe andaotsika le vahoaka malagasy tsy mety io tsy mety io andao andaotsika itolona andaotsika analana io de ko satria ve ny etolony vahoaka malagasy mbola atao hoe marefa nga ilakotsiny amin'ny fomba fiteny de hoe mitady aleo any amin'ny solombavam-bahoaka na atao hoe dernière ampart ilanatsiny amin'ny teny frantsay satria any no miteraka l'émotion any no amin'ny resaka hoe fanongahana mamelahy anao raha mamaly an'izay tetikady aloha tena manana tetikady tokoa ary fa be dabe nge ny résolution e be dabe nge ny fiantsoa antso be dabe zay natao amin'ny nataony zay tsy mitovy hevitra mba mangataka ny maromaro tsiraisana mba hifanometanana amin'izany fanarenana firenena zany fa lasa antso anefitsy zany tsisy miheno zavatra zany be dabe nge ny antso ary mba ao anaty fanjakana koa nge tahaka ny premier ministre ny filom-pirenena nge nangataka ny teny hoe ilaina ny fampiresahana efa elaka zay nenona zay ny fampiresahana zay ary nangataka taty amin'ny andaniny aty zay lazaina hoe pitsikera zay le hoe tsy mitsikera ho iaho azy fa misy matoa mitsikera de misy zavatra abaribarinareo de lasa tianareo tsikeraina iny matoa abaribarinareo de lasa mitsikera ny mpitsikera de zay mitsikera de lazaina hoe mpanohitra zay mitsikera de lazaina hoe mpanongam-panjakana zay mitsikera de atao hoe ambadika ndre ambadika an'izao izy ambadika ny anina ambadika ny anina aza raisina am'izany le zavatra rehetrareta firenena fa matoa mijoro tahaka ny soamamanina ve zany de lazainareo fa hoe izy nambadika an'ireny fitiavatanin-drazany ve alainao anatin'izay mipika ve amy zavatra nyhariny tao manjatony taona atsy am'zay nylovainy razambeny tanaloha ve de alainareo reny tolona hoany tanin-drazana hoany taranaka faramandimbiny de alainareo ve raha mitaky ny olona de hoe samborona ve de lazaina hoe ambadiky n'inona de amoronana satria zay foana ve ny fenomena iainatsika eto famoronana dossier ho any tsy mitovy hevitra tahaka ny tenako zao mijoro zao de tsy fantako zavatra mahazo amzao fotaonzao ia ninina zavatra foronina tahaka zavatra hoe taratasy lazaiko anao fa misy taratasy hoe tsy haiko na vidity fampisamborana na inona zao mijoro ankehitsina za tsy matahotsa an'zany raha mbola misy atao hoe andriamanitra zany a raha mbola misy andriamanitra dia za tsy matahotsa satria ianareo manana ny fitaovana rehetrarehetra satria ampilatanareo ny hery rehetrarehetra fa iza de andriamanitra rery tokany ihany no antenaiko ary koa mbola matokony io olom-pirenena tetandrazana eto madagasikara karaka teninao lazainao hoe ny zavany paikady hoenti miady dia manana ary tena manana kanefa zany ve hisy heno satria be dabe nge antso zay natao retsiretsy zay résolution zay nomeny zay amin'ny hoe lazainao hoe mpanohitra sy ny karazana zay izany ny heno izany nanjay n'ireny zavatra rehetrarehetsy ireny tsisy mpiaino
fa de zay ny fotsiny hoe mila fampiresahana de lasa verbale foana zany, lasa tsy anjery foana zany, lasa zay izy récitation répétitive foana zany le hoe ilaina ny fampiresahana, ilaina ny fampiresahana, nefa ny firenena mialentika foana de oviana ny fampiresahana zany, oviana fampitadiavana vahaolana ho an'ny firenena zany, mahatonga misy ilaina ny fampiresahana mba ilaina maromaro tsiraisana ialana amin'izao rehetrarehetra izao. Inona ohatra ny vahaolana hoentin'ny fikambanana toy ny vahoaka malagasy? Ny vahaolana zay mbola teny zany hoe ny marina rehetra zany tsy olazaintsika, be da be ny zavatra azo lazaina ary azo atsipy. Voalohany indrindra aloha zaho de miteny eto aho zay akaiky ny vahoaka indrindra aloha no teneniko eto aloha, delestage zay nampanantena anareo, misy vahaolana zany, misy vahaolana zany delestage zany. Kanefa raha miteny izy tena, raha miteny dia lazaina fa milaza hoe diso mahay loatra, milaza fa sao de sanatsia azo tombony am'izany rehetra zany, zany foana zany zavatra vo izy. Ina ohatra ny vahaolana amin'ny delestage? Vahaolana delestage, voalohany indrindra tsy ilaza aloha zaho afa-tsy reto aloha misy teboka voalohany indrindra amin'ny mombany telestage. Tsy hoe akory hoe misy aloha ny vola fanomezana subvention nomeny fitondram-panjakana 1500 milliards tamin'ny omaly ariva ho an'ny jirama, ho an'ny fanarena jirama. Io raha mbola izany foana raha tsy ny olana any fotony ange no mahatonga ny olan'ny jirama efa na io vatsiana vola milliard firy io tompoko. Io 1500 milliards zany tsy maintsy misy foana divisé pour régner anatiny ao, tsy maintsy misy foana divisé pour régner anatiny 1500 milliards zany. Io ange misy atao zany hoe omeko de misy mandeha hoe mitsinjara zavatra zany, tsy any zavatra, tsy any olana vo jereo, misy olana lehibe ao ifotony ao ary ny fomba fitantanana ankapobeny orinasa mpanjakana jirama mihitsy no tena tsy mandeha amin'ny laoniny. Taka ankehitriny zao mandraka ankehitriny zao tsika nodimanjy ary miondrika mpanajana amin'ny fahafatesan'ny ministra tany Mahajanga, efa firy volana ankehitriny intérim no ataotsika zany ve tsy voatenitsika zany ao anaty conseil de ministre ange zany azo atao e, azo atao zany anatin'ny conseil de ministre manenjy olona zany tsika, oviana zany tsika voana ny tena atao hoe asa haingana ary hita tsy tsapa zany. Tahaka ny firenena rehetrarehetra raha vao misy fanapa-kevitra tsy mila mianjy hoe remanema nefa ny fitantanana nefa lasa tsisy lohany, biby tsisy lohany zany ange, inona moa zavatra andeha eo raha fa biby tsisy lohany e. Ny mpitantana ny ministre zay mitantana ny departamantany orinasa jirama zany tsisy, de lasa intérimaire mitondra azy de hany ka samy manao izay mpatana anatiny mpitantana ao, fa ny olana io de olana ifotony jereo any ifotony zavatra io ary any amin'ny sambatan'olony rehetrarehetra ho an'ny mpanjifa rehetrarehetra any mipetsaka ny fototsiny olana ary be da be ihany koa ny isan'ny tokantrano, ny orinasa vaventy tsy mandoa na koa raha mandoa de tsy maintsy mandalo intervention hampianana iny factura iny de maka izy ary ny intervention rehefa avy eo zay lety lazay koa divisé pour régner. Ka io zany raha mbola hoe subvention foana nomena zany, tsy any olona omena ange njany fa afaka firy anjo angamba zany de fa ritra. Io fitantanana ankapobena amin'ny jirama mihitsy zany satria marina atsika fa miaina anatiny miaina atsika anatiny fiarahana miasa amin'ny 3P ilaina zany satria tsikatsika tsy mahavitsika tsy mahavita rery zany tsika, tsy mahavita rery tsika ka noho izany tsika tsy maintsy mila partenariat privé tsika amin'ny, kanefa lasa omentsika lanja loatra ny partenariat privé hany ka lasa tsika ndray lasa tompony mangataka ny ati ny orinasa mpanjakana. Fa raha tsika nanam-piniavana ange tsika, ny vidy fitaovana ange isika, na nangataka partenariat ange tsika, inona moa fitaovatsy no azotsika raha tena tena hoe raha nanam-piniavana ho ia tsy ny antehitra tamin'ny privé, ny privé nge ny tena manjaka ao e, lasa tsika ndray ny tena hoe tompony mangataka ny atiny tsika nge miditsa perte ange tsika, perte ange misy zay ny mahatonga
mahatonga zao olana retseretsy zao. Fa zay le dezaiko hoe fanjakana nge ty e, zavatra akaiky ny vahoaka nge zany, olana zany retseretsy zany, zavatra azo vahana zany, afaka mividiny zany ny fitondram-panjakana ary afaka mifampiraharaha amin'ny any ivelany fitondram-panjakana ahafahanany lasany fitaovany orinasam-panjakana no miasa betsaka ao anatiny hoe zavatra reny. De amin'izay fotoan'izay rehefa ampy ny fitaovana, tsy misy izao zavatra retseretsy izao. Raha ho tanisaina eto moa zany ny vaaolana homenany JIRAMA, tsy ho voatanisa eto zany, tsy ho voatanisa be dia be zany, be dia be. Onoa efa nanao dingana ve ny fitondram-panjakana araka ny fahalalanao azy mahakasika an'izay hoe fa manana olana ny delestage izay nisy moa le fa matsimbola resaka voalaza teo ankoatra iny, satria efa misy ihany ny fotoana izay nametrahana fodrafitrasa itsy isy ero iny ny hitanao zavatra fa tsy ampy ao anatin'ny reny ezaka ireny. Zay le lazaiko teo hoe subvention 1500 ary ao anatin'ny budget-ny orinasa JIRAMA amin'ny loi de finances, tsy haiko na amin'ny rectificatif amin'ity, fa taona henany vola ho an'ny orinasa amin'ny fampiodinana ny orinasa mpanjakana de JIRAMA. Dia tsy any ho an'ny olana, na dia arabaina ary tsara ny famahana ary fanampiana amin'ny subvention zay natao, fa ny fanontaniana mipetraka zay baraingo hoe nisy ny subvention satria ny olana dia olana aratsolika. De lazaiko eto fa tsika eto nge manana orinasa mpamokatra solika zay miasa sy monina eto Madagasikara, takany Madagasikara ho alina, ary koa sika afaka mamokatra solika vita amin'ny etanol sy ananatsika eto zany zava-maniry zay mamokatra zany mba hahatonga ao an'ny vokatra solika etanol zany. Moa ve raha mbola reny fitaovana amin'ny santraly termika reny foana no hiainatsika eto, dia olana ohatr'izao foana zany olana ianjadiantsika hiainatsika ary hitarainatsika ary hatikaikaikatsika amin'ireo milina retseretsareo. Tahaka ny any Sainte Marie zay fa miaina amin'ny rianjano, tsy haiko resaka hoe hydraulique na ino ampiasany, be da be tsika manana rivotra azo atao ny miexploiteny retseretsa reny be da be zay sakana. Raha hoanao manokana inona le sakana tsy hafahana amitrandraka an'ireny hoe rivotra rano ireny? Ny finiavana hoy aho ka zay le zako hoe miantsontsika ny ireo investisera be da be ny investisera te ho tonga eto te ampiasany volana. Tahaka ny tenako zany efa manana, efa misy volavola kevitra efa nomen'olona ny tenako zao, efa nomen'olona io zavatra io hoe ti no mety ampiarina Madagasikara ananako i document io, ary efa nomeko tompona andraikitra ambony io zavatra io fa lasa klasy 108. Tsy fantatsy zay le tenako hoe finiavana ho ahy zany retseretsy zany. Tsika lazaiko hoe malalaky Madagasikara, ananatsika ny rivotra, ananatsika ny rano, be ireny retseretsy ireny mba mila miovatsika amin'ny fomba fampiasana fitaovana. Am'izao fotoan'izao nge anapitana efa miova ny teknôlôjia, fa tsika mbola miaina amin'ny anatin'ny termika zay mampikaikaika amin'ny alalan'ny sifisiany tsy fampian'ny solika lava io. Ka raha mbola io fanafarana soloka ary mbola miditsa perte ihany koa ny orinasa mpanjakana amin'io fanafarana io soloka io, satria misy mahazo tombony anavazava matoa zao zavatra zao miseho, misy mahazo tombony ange ao e, misy tsy tongatonga ho azy zao tompoko, fa misy mahazo tombony ao anatin'izao fasairanana, mahazo sy mianjady amin'ny orinasa JIRAMA, ka tena miantsaika amin'ny vahoaka malagasy zao. Fa izahay dia ny sosokevitra dia manana izahay azo atolotra, ary tsy zarery fa ny olom-pirenena be dia be dia manana izany. Ary raha mihaino anao amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra na ny haino manjery na mifonina rehetrarehetra reny, be dia be nge ny zavatra azo enona. Raha mahay mihaino nge ny mpitondra fanjakana dia ilaina nge fihainonany reny, reny atao hoe fihainonany fieritseretany vahoaka ilainy zany, satria ao anatin'ny ireny hevitra retseretsy mivoaka reny dia misy azo anarenana
tadidio fa na de hoe teny tsy ampoizina amin'ny olona tsy ampoizinao de hoy izy anao hoe ahoana ny nahafantarana namoana hahafahan'ny olona tena kreti nahita zany hevitra izany nefa le izy tena hevitra afaka anasongadinana anatsarany zavatra nefa matetika ny hevitra ny betsaka kokoa noto zay ny fanatanterahana n'le hevitra zay aloha ny zavatra tsikaratra sy misy eto amintsika amin'izao fotoana izao fa tena raha ohatra anontany manoloana an'izay sehetra izay hoe voaresaka anao teo moa zany hoe vahaolana anisan'ny vahaolana ny famahana ny olan'ny delestage ny onasa jirama itseroa fa nareo milaza hoe mitodika any amin'ny vahoaka hoe tia tanindrazana etao an'ny vahoaka atsapan'izay hoe fangirifiriana misy eto amin'ny firenena izay nefa aizaoaiza kosa nefa ny fitarafanareo ny resaka hoe sosialym-bahoaka sy ny fiainam-bahoaka ifotony hoe tafiditra anatin'ny laharam-pahamehanareo ihany koa ve le izy sa dia ho resaka politika asa hoe resaka ambony latabatra fotsiny any satria izay manko anisan'ny zavatra manahirana eto amin'ity firenena ity ny piretanindrazana ny vahoaka malagasy tsy mila porosiana hoe aza tia hoe fitondram-panjakana zany tsy mila tenena zany ny vahoaka mibaribary tahaka ny tafika anjefan-tanàna nge ny zavatra mibaribary siny tsy fahaiza mitantana eto amin'ny firenena tsy za velively zay miteny eto no ndeha ampirisika ampiteny vahoaka fa miteny ho azy ireo any amin'ny la retsa zay ale retseretse na eny an-dalambe zany eny hany atsamin'ny fitoeram-pivoahana zany zay retsy alere manontolo zany eto raha mbola eto amin'ny firenena de tsisy zay tsy vaky taraina tsy napitsisy nampitenenina zany fa ny ambopo no mitsotra miteny any anefitra mikaikaika ka zaho dia mitondra zay fikaikaikainy vahoaka izay no entiko ijoroko asahiko satria tanindrazana iarahana manana sy ombonana i Madagasikara ary koa mitondra ny sain'ny fieritreretan'ireo olom-pirenena vanina tompony ty Madagasikara ty izay lasa tompony mangataka aty ny vahoaka malagasy nefa ny tokony raha ny tokony fipetsakiny de hoe ny vahoaka malagasy aloha no andia manjaka satria ny vahoaka malagasy no mahafanjakana ny fanjakana mahafitondrana ny fitondrana kanefa iarahantsika mahita sy mahalala ny mahazo ny vahoaka kanefa zay vahoaka mahamaso mandidy sy andianana zay de iarahantsika mahita ny zavatra mianjady amin'ny vahoaka tahaka ny mbola lazaiko tao le anay le jiro teo dia ny rano zay fotsy mavelona ny olombelona satria rehefa tsy misy ny rano dia eretsereto fa lasa tarika amin'ny fahafatesana tompoko ovina ary ny fikambahana atolon'ny vahoaka malagasy vao tena hiantsehitra hoe hitaonan'ny vahoaka manoloanan'izay resaka hevitra izay ny antony mahatonga anay manontany an'izay moa dia tsotra irahantsika mahita misy an'ilay hoe dinika ny fampiavahana ampirenena misy any koa ny dinika fanavota ampirenena ny DFP raha hoarina amin'ny ireny fikambahana sy antoko politika mivondrona ao anatin'ny DFP sy ny mitsanganany malagasy ireny ohatra efa mipetraka la fotokevitra zareo ary amin'izao fotoana izao efa manomboka ny fitezam-paritra mifafantatra amin'ny vahoaka hoe zao nge ny mahatonga la fanoerana izao nge ny fanorenana tiana ho apetraka be dehibe ny rafitra ao anatiny a na ny fikambahana politika io na fikambahana tsotra io aizaoaizany misy ny tolony vahoaka malagasy ny ombokevitra amin'ny fotokevitra izay homoentiny ireo mpikambana ao anatin'ny mitsanganana malagasy na ihany koa ny DFP ve ny tolony vahoaka malagasy raha toka mbola tsy ao anatiny inona ny antony tsy hafahana miditra ao anaty satria hita hoe mitovitovy ihany ny vetikevitra sy ny zavatra hoentinareo fa ny mahasamihafa azy fotsiny ny mitsangana malagasy efa anaction izay fiteny mahazatra zay efa mipiarinasa nfampafantarana sy ny fivoizanareo hevitra manoloana ny vahoaka izay taritiny de aizaoaizanareo amizao any fiteniny vazaha zay milaza hoe vao mitaraka izame action résultat qui compte zay no andrandrainy vahoaka malagasy misy ve zany zay no mahatonga ny fampikaikaina mahatonga ny fijoroana ary mahatonga ny fitsikirana etsiroa tsy araka milazaiko averiko indray mandeha hoe tsy maniraka vahoaka hidina an-dalambe tompoko f
Fazo tao ihany koa ny mampiseho amin'ny fafaliana mahazo ny isantokantsany vahoaka izay anjadiny fahatapahany jiro sy ny rano tahaka ny misy antso rehetrarehetra izay hita amin'ny tambazotra rehetrarehetra any amin'ny alalany mouvement pacifique ary zavatra hita misy lanjany ary hitany mpamatsy vola na ireo vahiny zay miara-miasa amin'ny Madagasikara. Zay lazaiko hoe tsy maniraka vahoaka hidina an-dalambe fa isika dia tsy miala amin'ny règle constitutionnelle sy ny légal. De zay zavatra légal zay no afako mbola mamerina ny teniko tany am-boalohany hoe amin'ny alalan'ny motion de destitution de déchéance ihany no afahana mampitsahatra an'izany satria any ny tompony andraikitra ny mitantana ny firenena amin'ny fahombiazana rehetrarehetra dia ny fampitsahara ny asan'ny filoha zany. Rehefa misy zany dia manaraka ny rafitra ihany satria voafaritra anatin'ny lalam-panorenana fa mbola misy rafitra manaraka an'izany rehefa misy ny tena hoe fampitsaharana zay asa zay ao amin'ny alalany mbola misy ny anjim-panjakana anankiray dia ny antenimeran-doholona zay mamaritra de tonga ho azy zay resaka voizina foana ny hoe fifidianana alohan'ny fotoana satria voafaritra sy voafetra ao anatin'ny lalam-panorena zany hoe zao volana akatsy am'izao volana fitantana de miditsa ho azy am'izany de ho hita am'izay zany ary samy mampiseho tsika vahoaka malagasy amin'ny tena olona tena tia tanindrazana zay ka ho izy anao teo hoe efa n'action zareo am'izao fotoana zao ary zaho mbola miteny hoe mbola miombokevitra hoe tsara ngely hevitra e tsara daholo satria fitavatanindrazana daholo zany rehetrehetra zany ka zay tena lazaiko teo hoe vao mitaraka izy ame an'action koa nge zahay e an'action koa zay no mahatonga hoe tsy vita za rery rany tsy vitan'olombitsy zany miantso malala tanana raha tena fitiavatanindraza fitiavatanindrazana tokoa no miredirede ao ampotsika tsirairay iny ony mpirenena malagasy hifanometanana atsika ka dia hoy aho hoe malalaka ny sehatra ho an'ny tolony vaoko malagasy satria tolony iaraha-manana ty amin'ny olom-pirenena zay anatin'ny firenena malagasy efa ao anatin'ny DFP ve ny tolony vaoko malagasy fa mbola tsy anatiny tsy ao anatin'ny DFP sady tsy ao anatin'ny vaoko misy agnarany malagasy tsy ao anatiny fa ny hevitsy araka teny lazainao teo misy hitovizany ary misy tsy hitovizany fa zay le tenenako hoe aleo samy manao action fa amin'ny farany tsy maintsy misy ihany ny fampihaonana satria zavatra raha ihany ny fitakiana de ny fitavatanindrazana mbola verimberiko zay fa tafahaona ihany zany amin'ny ora farany fa aleo aloha aseho ny anay doko de asehonay ny zavatra miantsaika amin'ny fiainam-bahoaka ny zavatra voizinay sy resahinay fa tsy mitsikera na manakina be fahatany fa afaka manao efa manao nge zahay mato efa nahasaina makisehatra nampiantso ny olom-pirenena rehetrarehetra ny olom-panjakana mpitandy filaminana ary ny vahoaka rehetrarehetra tamin'ny fampetroana ny conférence de presse zay natao teo satria tsy nisy zao fampetsonareo ny tenanay zao raha tsy nisy ny afatra zany ampitaiko tamin'ny alalan'ny conférence de presse tamin'ny zavatra voalaza voatanisa teo ambony rehetrarehetrareo nanaona mitohiny ny tohiny zany mbola mitohy zany matoa mbola mijoro eto aho de mitohy zany tsy mitsahatsa zany fa rosony dia amin'ny endrika araka ny oabolana avy any any fianaratsoany hoe roso tsampody koa noho ny fitiavatanindrazana masahy maniraka sy mampijoro ary mampitraka ary mbola ilazako vaoko malagasy hoe mitraka fa raha mbola isy ny farany de tsy ho foana ny fanantenantsika malagasy fa madagasikara de tany ny angaran'andriamanitra satria eto amintsika ny harena voajanahary rehetra na ambany tany na ambany ranomasina izay nomen'andriamanitra atsika ity di madagasikara tia dia an'andriamanitra ty manja andriamanitra ihany no anavitra ny madagasikara zay nylazako eteo hoe raha mbola isy ny farany de tsy ho foana ny fanantenantsika malagasy fa ho tafarina ty madagasikara ty
Ine zon fanantenana fikambana tolo ny vahoaka malagasy anatiny izao fitondrana izao. Ny fanantenana aloha matoa mijery, matoa miteny, matoa mitsikera, matoa manakina tsy hitako izay zavatra ho anteherana fa hevitra terabary tsara rehetraretra ireny raha nisy fampianoana, raha misy ny fampiresahana satria zareo ao anaty fampiresahana nisy tsoakevitra be dia be zay hanatsarana zany mety fa nisy fiovana angetsika izay e. Ankehitriny minia mikipy sy tsy mandray fa resaka eo ambava fotsiny no hoe ndaotsika ilaina ny fampiresahana, ilaina ny fanomezan-tanana fa iarahantsika malala. Inona fampiresahana misy ankehitriny anjaka manjaka ankehitriny amin'izao ora zao? Inona ny fampiresahana? Tsy misy. Nefa matoa zany misy ny fitakiana avy aty amin'ny an-daniny, ny fampiresahana misy ny vahaolana, zavatra aroso retsiretsa ty dia vahaolana daholo zany raha mandray fitondram-panjakana satria ny vahaolana retsiretsa tsy voatanisa ao anatin'ny zavatra hoe sehatra ao amin'ny vontsona retsiretsa fa tsy maintsy ao anaty satria misy document mipetsaka nge zany retsiretsa zany dia alaina ny olom-pirenena rehetra eto amin'ny firenena ary zay ihany koa ny tena isany manimba ty firenentsika malagasy ty satria resaka kiantsano an-trano resaka akamakama zany hanaka tsy mandeha amin'ny lohany ny raharaham-pirenena be dia be nge ny avaram-pianarana be dia be, be dia be koa ireo mpiatsehatra ireo mpanjaha raha any amin'ny firenen-kafa any zay malagasy lasa mitsoaka mampiasa ny volany any noho ny noho ny raharaha eto amin'ny firenena satria tsy mazava ny règle du jeu amin'ny fanjararana eto Madagasikara hanika mitsoaka izy dia mampiasa ny volanena taky zay ro avaram-pianarana be dia be ny avaram-pianarana tompoko afaka mahafehy ny tenany ary tena tia tanjazana mahafehy ny asany amin'ny asany tokony hianjaketana amin'ny taranja zay ny anarany ary nandaniny herin-tsainy sy herim-batany amin'ireny fampianarana hazoany ireny maro-pahaizana be dia be ireny kanefa lasa mirenireny tsy fidiny ireny olona ireny be dia be nge ny olona manam-pahaiza eto Madagasikara eto tsy very olo manga zany Madagasikara ireny retsiretsa ireny tokony tsy atao hoe ho an'ny akamakama ny fitantanana rehetra raha firenena fa tokony atao malalaka zay olom-pirenena tena tia tanindrazana ary apetsaka amin'le tena hoe manana ny spécialité na ny domaine amin'ny departementa na izay sahany hampisahaninazy ireny olona retseretsa ireny kanefa lasa antao anjorom-bala kany lasa manao zavatra tsy amin'ny zavatra ny anarany zavatra atao satria misy olo manana DEA manana maîtrise lasa mpitondra taxi misy olo nianatra momba resaka hoe électro resaka bon be dia be zany mombany raharaha zany bon mombany fitantanana amin'ny resaka électricité sy resaka hoe hydraulique mombany rano zay problème azo antsika kitsiny zao kanefa lasa manao zavatra tsy nianarana akory mifanohitsy amin'ny zavatra nianarany zavatra ataony hanika lasa olona tsy mahalala akory ny toerana omeny azy tsy nianarany akory ny sehatsiny ampianjaketina azy nomena vahana ampitantanana ny raharaha mpirenena ampitantanana ny sampanjaharaha na departementa hanika mivaralena tsy mandeha amin'ny lohany ny fitantanana ny raharaha mpirenena neo anivon'ny firenena ankapobeny zany na amin'ny departementa isan-karazany zany na morina sampanjakana tsy miakina zany na morganisme ratase isan-karazany zany dia iaraha mahita ny fahitana zany irehetrarehetra izay andinena fa hitondra vahaolana eo amin'ny fanavaozana sy ny fantana amin'ny tokony ho izy ny fianam-pirenena ny fikambanana toy ny vahoaka malagasy fa manaraparana ny fiarahantsika amin'izao ala izao fanontaniana kely fotsiny any tsiaiza tsiaritra ity mandalo fivoriana ara-potoana faharoa amin'izay taona enina amby folo arivo ity amin'izao fotoana izao ireo parlementaira roa tonta te antany ao ny fikambanana izay tarihinao inona ny zavatra andrasanareo inona ny zavatra hoe mba tolo-kevitra tianareo hifampizarana
amin'ny solombavam-bahoaka na ny lola satria efa miantso ihany anao teo mpanao miantso safady hoe miantso ny solombavam-bahoaka ihany eo ohatra ny resaka tetibolam-panjakana fito amin'ny folo amby arivo volavolan-dalàna eo ihany koa ny volavolan-dalàna mahakasika ny fanangany FFM mahakasika ny fampiavana amin'ny pirenena misy zany karazana hoe tolo-kevitra na hoe ny zavatra hoandrasanareo an'ireo parlementaira roa tonta areo satria laza ihany koa ianao efa titanindrarana tsara mitondra hevitra tsara miandrandra zavatra ho any amin'ny fampandrosoana ny vahoaka ifotony zay mbola veriko i madagasikara ia any olom-pirenena rehetrarehetra na solombavam-bahoaka eo ny iza eo na zay mpiasam-pianjakana ambony na miaramily eo dia antsika mirehetrarehetra ty madagasikara ty fanarenana nge ho fanatsarana nge mba ho tonga amin'le madagasikara misy fiovana nge zay nge ny tanjony zany nge ny tanjony iombonana amin'ny rehetrarehetra zay miteny etseroa amin'ny fijoroana amin'ny fitavatanin-jazana zay raha tolo-kevitra zany dia tsy izah velively no afaka hoe ampiantso ny mpanony solombavam-bahoaka fa matoa zay miteny de mianjy ihany koa ny fampiantsoana avy any amin'ny solombavam-bahoaka raha mifampiaino ia zay lazaiko hoe le tsy fampianoana foana ngeny mahatonga ny olana e fa raha misy ny fampianoana tsy misy zao olana retsiretsy zao na ny tenanay efa misy ihany namana efa mifampiresaka efa mandefa ihany zahay resaka any amin'ny parlement rehetrarehetra any fa de hoe miandry fa zay mahatonga anaovanay antso eto satria tsy antso anefitra tsony zao fa antso mibaribary ary hitanareo ary tsy miafiny zahay satria ti tanindrazana raha fitiavatanindrazana ka hoentina misitrika any ambadikany na fimenomenomana any ambadikany de amiko zany mbola fiatsara amy fitiavatanindrazana amy fiatsara velatsy zany fa tsy tena fitiavatanindrazana tahaka ny zavatra takiny ianareo mpanao gazeta ankehitriny noho zavatra resako retseretsy zany de ho tapeny sanatsia ve de ho tapenam-bava foana ve ny fivoizana na koa hoe fitsikerana ny zavatra tsy mety atao firenena de amoahana ireny volavolan-dalàna zay navoaka ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministère de la communication ka namoahany ny andininy article 20 amin'ny loi sur la cybercriminalité amin'ny code de la communication nefa efa nisy ny fiombonana na ny fanjafetana izany volavolan-dalàna ny code de la communication izany zay niarahana tamin'ny PNUD tsyako 2014 2015 angamba izy namana 2014 zay tsara rafitra mba tadidiko ihany koa iny zavatra iny tsyako tanatsirabe angamba raha tsy diso zay efa tsara rafitra kanefa tatia aoriana zany de niarahantsika malala sy mahita mahatonga ny mpanao gazety mitsotra mangataka ny anafoanana an'iny satria tsy zay ny niarahana nanjafitra fa olombitsy nanjafitra zany hatao fanampenam-bava ho an'ny olom-pirenena koa tadidio fa firenena raha tena hoe mandala ny fanosoana hieritseritsa fanosoana tsika de tokony ho alalàna ny asa fanaovan-gazety zany fa firenena tsisy fampahalalàna tompoko de mbola firenena sous-développé de aiza ary le fahalalàna ho ampitaintsika amin'ny olom-pirenena vahoaka malagasy zany zay raha araka lazaiko taminao teo hoe efa miampita any amin'ny ankizy renimpirenireny zay mpanao tsy anjery eny an-dalana reny raha mahita anjareo re de manao tsy anjery mijanona le tobitsa tsarambiteazanao de manao tsy anjery izy de hitanao hoe tena mahay politika zazakely zany mbola atao hoe dimy taona eny taona zany de ataonao hotapahinao horarana ve ny fivoizan-kevitra tadidio nge fa tsy hoe kory ny hevitra retsiretsa de ratsy daholo e tsy hoe fanakina retsiretsa de raha raiso ho tsara tompoko ny fanakianana raiso ho tsara ary mba ho anatsa zany satria mba miverena tsika ami'ny tantara nisy teto amin'ny firenena mba mahaiza makalesiny isika
Satria izay tsy fahaizana makalesona izay ihany ange no mahatonga ny olana eto amin'ny firenena ny tsy fahaizana mihaino ny olom-pirenena izany. Matoa misy nisy tsy mbola tsy saha mijoro satria tahakana amin'ny parlement de hoe mbola tsisy mpanohitra. Tsisy olo tena mpanohitra. Satria na mpanohitra moa izy ho firy moa inona moa ny hevitra hovoizina ho teneninao. Hiteny izy tahaka ny zavatra tsy arahantsika mahalala sy mahita ankehitriny sy olom-bavam-boaka raha tsisy zao. Misy olom-bavam-boaka isan-karazana ao avy amin'ny antoko misy azy tsirairay aiza daholo ny ankafahany ankamaroany. Misy ny tena hoe sy olom-bavam-boaka mbola mitazona ny kaskety ny antokony fa misy ny sasany arahantsika. Noho ny fitiavan-tena zany zay le tenenako re mba ampirimo re mba esory ny ambopo amin'ny fitiavan-tena fa mba tena mba sy ho le tena fitiavan-tanindrazana tamin'ny nandresenao lahatsa ny vahoakanao zay nahalany anao. Fa raha tena asehonao zany dia mitehaka ary faly fa tena manjay lesona ary mihaino ary tena mitondra hafatra ary tena mitena misolo vavany vavany tokoa ianareo solo vavany mpisolo vavany vahoaka zay zay solombavam-bahoaka ke. Ya, hafatra amin'ny ampita moa izay antenena fa tafita ny hafatra ao amin'izay antefany izay moa no antosiny ity fandarana ity mba isin'izay fa makafaka ankehitra izay. Magnana ny fiarahantsika zao nafana ny ady hevitra teto mbola manana iray minitra antsika nazanatsy zany indrindra moa ny fankasitrahana ianao hoe izay namaly ny antso ny vahiny teto amin'ny sur le point amin'ity ala ity. Mankasitraka mangatelona ho anao ankasitrahana ihany koa aloha atreto ny mpijery sy ny mpiaino antsika ary dia efa araotina moa ny fanaoham-belomanao tompoko mba isy ny fotoana hafana mbola mitafatafy ho tonga foana amin'ny karazana fanehoan-kevitra tahaka itony fa dia mankasitraka anao. Ampamarana lehibe indrindra no ilazako hoe mankasitraka tompoko mankatelona tompoko iveloma tompoko. Ya, dia zay sendray teo nentina marana ny sur le point tamin'izao zoma ala izao tsy aivina hatrany fa andriamatoa razafindratoha vaovolo Olivier izay epitarika dia fikambahana atolo ny vaoaka malagasy sady mpiasam-panjakana ambony noho ny vahiny teto amin'ity fandarana ity. Ianao no tena ankasitrahana mametraka ny veloma mandrapiresaka mandra apitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko.